3X, Manul Genau, Nivovo. Fali manulchani arab botsikav jery any tokatranon tena ko amin'ity takariva ity ary manasanao ampanajan anaraka ny fampalalam-baovao. Nampafantarina androany teny amin'ny farma malagasy Tanjombato ireo vokatra anjana ara medikaly tamin'ny fampiasana ny CVO plus curatif. 75% isanjatony ireo marary no sitrany tao anatin'ny 4 andro. Tady baovao tsy rako torsan. Fito amin'ny 80 faingora isanjaton'ireo marary ny COVID-19 amin'ny endriny malefaka hatramin'ny antonony notsaboina tamin'ny CVO plus curatif no sitrana soma tsara tao anatin'ny 80 andro. 75% isanjaton'ireo marary no sitrana tao anatin'ny 4 andro. Marary 5.7% no nanaovana andrana ara-medikaly andehan'ny fahatelo ka nazahoany ireo vokatra ireo izay nampafantarina androany teny amin'ny farmalagasy Tanjombato. Tamin'ny andro voalohany aloha izany nalaina ilay olona dia amin'iny andro voalohany iny a ataontsika jour zéro filazanay anazy a dia jerevana daholo ny mikasika an'ilay olona rehetrarehetra na zavatra kely madinika raha dia raisina daholo a dia alaina raha ihany koa izy a dia fantarina daholo ny zavatra rehetrarehetra miseho ao aminy ao dia ao aorianan'izay dia arahamaso ilay olona fa ny andro rehetra na arahamaso anazy a dia afaka herinandro mandritry ny ray volana izany hoe andro fahafito a fahaefatrambinifolo a faharaikambiroapolo a sy fahavaloambiroapolo de ny paramètre rehetrarehetrarehetra dia raisina daholo mandritrin'ireo andro rehetrarehetrareo dia inona ara izany no nijerevana rehefa taty amin'ny farany a nijerevana hoe iza daholo a no marary sitrana tao anatiny tao ary iza koa no mesory iza daholo izany marary sitrana tao anatiny dia io marary sitrana tao anatiny io izany a no de a partir ny résultat rehetrarehetrareo izany ireo izany nisy analyse statistika natao teo a dia ireo no nahitana hoe ireo izany nahazonaniny chiffre 87.1% iny. Nanaraka ny fenitra ara-medikaly izay niarahana molavola sy nankatoavy ny vondro ny iraisam-pirenena misana ny fahasalamana na ny OMS ity andrana andihan'ny fahatelo ity. Protocole de base izany dia base a nalaina tamin'ny basen'ny protocole ny OMS zay voalohany dia faharoa tao anatiny tao koa izany a membre ny comité scientifique a tao anatiny io a dia nisy solotenany OMS anankiroa tao anatin'ny analyse de données dia nisy solotenany OMS ihany ko a anankiray tao anatin'ny analyse de données ny anatina étude scientifique ohatran'izao a tsy misy hoe validé sa tsy validé io valiny io tsy ohatran'izay izany fomba fijerevana anazy fa hoe validé sa tsy validé ny méthodologie any izany noho izy a dia méthodologie rehetrarehetra ny fanarahana ny bonne pratique rehetrarehetra ny bonne pratique izany a dia ny CERBM mateto Madagasikara teto CERBM en comité d'éthique no validé anazy hoe io fa nanaraka ny bonne pratique tokoa ilay ekipa nanao anazy dia ohatran'izay ihany koa ny an'ny OMS izany dia nanara-maso tao izy tsy misy hoe io fa ny tena essentiel izany dia hoe méthodologie narahana tao anatiny io ve ny donné rehetrarehetra tao anatiny io ve donné ohatrany ahoana ny donné tao a ohatrany ahoana ny fomba nanaovana ny analyse na donné a eto ihany koa ny tao amin'ny statistika hoe tsy hoe nataon'olona rairery ka ny koboniko tato hoe io dia ti zarery nanao donné tato dia mety hoe donné lainga ve la donné sa any izany lay izy e fa tsy hoe io ny résulté tao anatin'izany zavatra rehetra zany nahitana an'la résultat ny résultat zany tsy misy manao hoe validenisa ny résultat. Misokatra ao amin'ny famarotany eto an-toerana sy ny fanondranana ny CVO plus curatif any ivelany ny fankatoavana ity andihan'ny fahatelo amin'ny andrana ara-medikaly ity noho ny fahatsapana fa hoe fanafody ary zavatra sérieux ty zavatra ty fa tsy hoe atotao foana dia apetraka any amin'ny épicerie a dia nandalo izahay niara-niasa hatramin'ny voalohany mihitsy a niaraka tamin'ny agence du médicament niaraka tamin'ny ordre des pharmaciens niaraka tamin'ny ordre des médecins sy ny grossiste pharmaceutique rehetrarehetra raha ohatra ka mahita an'ireo nareo amin'izao fotoana izao any amin'ny épicerie na any amin'ny station service sy anona angambany a dia tonga dia teneny izahay fa atao hoe sous contrôle ihany zany zavatra io garantie de sérieux moa izany io zavatra
Mbola tsy misy ankehitriny ny fanafody manokana hoentina mitsabo ny COVID-19 saingy mihazakazaka ireo firenena maneran-tany amin'ny famolavolana vaksiny. Ho an'i Madagasikara manokana dia dingana lehibe eo amin'ny hetsika atao maneran-tany amin'ny ady amin'ny valanaretsina COVID-19 ny fahavitana sy ny fankatoavana an'ity adrana medikaly ny CVO plus curatif ity.